Dia araka iny sary famantarana iny dia izay ekipan'ny Météo Madagasikara indray no mandroso ao an-tokantranonao amin'ity alina ity izay hisoloky tena androany. Manolotra ny arahaba tompoko. Malefaka na antonony ny tsiokan-drivotra alizay eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Vokatr'izany dia ho mafimafy ny fitsokan-drivotra any amin'ny iray ampahatelon'ny Nosy, mahazo an'Analamanga sy Alaotra Mangoro ary ny aty amin'ny morontsiraky ny faritra Anosy aty. Noho izany ihany koa dia mila mitandrina ny mpanjono an-dranomasina manomboka any Diego hatrany amin'iny distrikan'i Sambava iny, tahaka izay ihany koa any Cap Sainte Marie sy Taolagnaro iny satria hahery be ny ranomasina. Ho amin'ny rahampitso maraina ary dia saika andrahona avokoa ny lanitr'i Madagasikara, indrindra ny amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany iny fa mety ho arahana orana malefaka izany ny distrikan'i Antalaha sy Maroantsetra ary haka endrika tandrifin-drahona ny orana ny amin'ny morontsirak'i Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana. Hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro ny amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia ny any Sambava ihany no hisitraka orana fa ny ankoatr'izay dia ho maina ny andro any amin'ny ankapobeany na dia ho lalovan-drahona aza indraindray ny any amin'ny faritra sasany. Tsy dia misy fihetseham firy ny maripana no vinavinaina ho amin'ny rahampitso maraina fa dia mbola 5 degre celsius no ambany indrindra hitantsika any Vakinakaratra, 12 degre ny aty amin'ny faritanin'Antananarivo. Ny morontsiraka atsinanana sy andrefana dia eo anelanelan'ny 15 hatramin'ny 20 degre celsius. Hisy fidinany ny maripana no vinavinaina ho amin'ny rahampitso tolakandro, indrindra ny any amin'iny faritra atsimo andrefana sy ny tapany avaratr'i Madagasikara iny fa tsy hisy fihetseham firy ny amin'ny faritra sisa. Ny mafana indrindra izao dia 33 degre celsius any Antsohihy, 32 degre ny faritra sisa amin'ny faritanin'i Mahajanga. Ny aty amin'ny afovoan-tany kosa dia manodidina ny 22 hatramin'ny 23 degre celsius ary ny faritanin'i Toliara 28 degre celsius. Tsara ho fantatra ihany ireto manaraka ireto, andrahona ny andro amin'ny rahampitso any Nairobi, hibaliaka be mihitsy ny masoandro any Milan, Johannesburg sy La Réunion, hanorana tandrifindrahona arakotroka ao Bangkok, hanorana tandrifindrahona malefaka ao Comores, fa hifandimby eo ny rahona sy masoandro any Seychelles, Maurice sy Paris. Dia hitanao hatrany amin'ny tambajotra serasera ny fandaharantsika Météo dia ny tranonkala, ny Facebook ary ny YouTube Météo Madagasikara. Izahay kosa manome fotoana anareo amin'ny manaraka. Veloma tompoko.